Miarahaba antsika rehetra izay mahita eto amin'ny YouTube na ato amin'ny Instagram. Androany tsika dia hianatra an'ity zavatra important be ity izay tsy ho publieko mihitsy ao amin'ny Facebook. Aza adino ny mi-s'abonner amin'ity chaîne ity dia lasa avy hatrany ary tsika. Rehefa mianatra gitara ny olona anankiray dia miteny hoe inona no tokony hianarana voalohany. Dia ny tokony hianarana voalohany be da be. Ao ny mpampianatra sasany hoe ny accord no ampianariny voaloha. Ao ny mpampianatra sasany note no ampianariny voalohany. Dia mety daholo io fa ny essentiel dia ianao mahay. Inona ary no tokony atao? Mangalà zavatra anankiray ho averimberina isan'andro. Dia ireto zavatra ireto ataonao mandritry ny herinandro dia folaka ny tananao gauche, folaka ny tananao droite. Amin'izay fotoana izay ianao na hianatra hira taloha, na hianatra hira evangelique, na hianatra hira amin'izao fotoana, na hianatra hira vazo miteny, na hianatra rap, na hianatra salegy, na tsapiky, na inona ianaranao dia fluide foana ny tananao. Ny ato amin'ny main droite aloha izany no ataontsika voalohany. Ny pouce sy ny index. Midina, miakatra, midina, miakatra. Miakatra ao ambony. Dia miakatra ao ambony. Miakatra ihany. Miakatra. Miakatra. Raha ohatra ianao mbola tsy mahay mi-regler gitara dia misy video mampianatra mi-regler hoe ahoana ny fomba fireglena ny gitara amin'ny pitch lab light dia afaka jerenao iny. Lasa tsika. Dia avy any ambony indray midina. Dia atambatsika amina exercice iny hoe 4, 3, 2, 1 dia ohatr'izay. Dia misaka. Dia misaka. Rehefa manao an'ilay exercice ianao dia potsery mafy be amin'izay reraka ilay tanana. Dia raha reraka ao anatin'ny 3 jours ilay tanana dia lasa miala ilay hozatra mafy be ao anatin'ny tanana iny dia lasa fluide ny tananao. Dia atao tsikaingankaingana amin'izay. Anjaranao manohy anazy. Exercice manaraka indray amin'ny main droite a. Ohatr'izao ilay izy. Ity ny basse a. Ny basse ato izao 6 a, dia 5 dia 4. Dia ireto izany ilay anaovantsika accord. Fa ny fitambarany koa nefa accord ihany koa. Raha ohatra ny hoe manao ohatr'izao izao ianao dia accord izay. Satria corde maromaro a, miaraka maneno. Dia ianaranao ireto ataoko ireto. 6 a, 3, 2, 1. 5 a, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Dia atambatsika. Accélérer-tsika kely. Ohatr'izay ny fikotranana an'ilay izy dia ndao indray ary asiantsika accord zay le hoe 6 3 2 1 5 3 2 1 4 3 2 1 izay. Ny accord anaovantsika anazy dia accord anankitelo ihany a, sol a, de do a, de ré. Troisième case sixième corde, deuxième case cinquième corde, Troisième case première corde dia ny basse ny 6 izany hoe ny tendrenao main droite izany hoe 6 3 2 1 do indray izao première case deuxième corde deuxième case quatrième corde troisième case cinquième corde tendrena dia 5 3 2 1 re indray izao ny tendrena amin'ny re dia deuxième case troisième corde deuxième case première corde Troisième case, deuxième corde, ny basse-ny 4. 4, 3, 2, 1. Atambatra 6 3 2 1, 5 3 2 1, 4 3 2 1, 5 3 2 1, dia ohatray. Zay ary fa dia mankasitraka antsika izay naharitra hatramin'ny farany nijery a, aza adino manontany eo amin'ny commentaire raha misy zavatra tsy azonao a, azo atao ihany koa mandefa hafatra avy hatrany amin'ny WhatsApp raha ohatra ka liana ianao ho anareo mipetraka any ivelany rehetra rehetra na Allemagne na Canada na France na Maurice na La Réunion na Chine na Etats-Unis na aiza na aiza toerana misy anao a dia afaka manao cours en ligne tsika sur WhatsApp a, de io a ny numéro-ko WhatsApp a, de afaka miresaka ao isika de ao isika no mianatra, de aza adino ny mi-s'abonner amin'ity chaîne YouTube ity fa be da be ny zavatra ho zaraiko a izay tsy ho lefako amin'ny Facebook fa alefantsika amin'ny YouTube, raha tena handalina moa tsika tena tia haingana dia ao amin'ny WhatsApp no miresaka. Misaotra tompoko.